izy mamilivily ny sainay ka mahatonga anay hanaraka zao batisa voalaza rehetrarehetra zao. Betsaka mantsy ny karazana batisa zay miseho zao fotoanandro zao dia mamilivily ny sainy tsirairay avy zany, mamilivily ny jianaiky amin'ny fona tompo satria ny batisa zay atao amin'ny anaranao Jesosy Kristy ihany no batisa anazahoana ny fanahy masina. Ny fanahy masina zay noraisinay tamin'ny batisa tompo no ka hameno anay tsirairay avy taridalana hampianatra anay lalana marina sy mahitsy izoranay mba hahazahonay manaraka ny lalana marina zay atolotra ao anay. Andriamanitra tsara ianao Jesosy Kristy zanakao, efa napahalalanao anay tamin'ny andro nanaovana batisa azy ho ity ny zanako malalako ka ikio. Ary rehefa lasa koa Jesosy Kristy dia nametraka amin'ny fanahy masinao ho andefa mimpananatra dia ny fanahy masina. Tompo, izany rehetrarehetra zany iny dia efa natolotra anay efa nomena anay nefa dia tsy hainay ninandray azy. Mifona Tompo, mamindraha fo aminay. Tano amin'ny tanam-pitiavanao zahay ary toroy lalana mandrakariva mba hahaizanay mifikitra aminao Andriamanitra, mba hahaizanay amin'ny lalana marina izoranay ary anaiky ny fitarian'ny fanahy masina izahay eo amin'ny fiainanay mandrakariva. Izany no tonom-bavakay, izany no fangatanay ny famelana aminao satria nanaonao foana zay ka nanao tsy mendrika teo anatrehanao. Ianao le Andriamanitra mpamela heloka, ianao le Andriamanitra nanolotra anay ny zanakao hanafaka anay, hanala ny tsy fahatanteranay no ametrahanay sy hanaovanay zany vavaka izany. Ary zay rehetra hataonay amin'ny sisa Tompo dia hiezaka izahay mba hametraka izany ambany fitarian'ny fanahy masinao avokoa ka ho mendrika anao Andriamanitra. Dia amin'ny anaranao ilay Jesosy Kristy Tompo, lefa nomba anay, rehefa nanatrika anay tamin'ny nanaovana batisa anay, nahazahoana ny fanahy masina no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ary avana malala raiso ampifaliana eo ambitsangana ny teny famelan-keloka zay omeny Tompo atsika. Hoy ny Tompo, izay mandreny teny ka mino izay naniraka no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho elona. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo izao, nomenjana ny lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay, ary amin'izany dia tsy misy fanamelona ho azy izay ao amin'i Kristy. Ambara amin'ny anaran'ny Tompo fa voavelany elikareo midy eran'ny Tompo. Amen. Sambatra ny olona izay voavelany elo sy voasarona ny fahotana. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitika ny fanahy. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Tonga eo amin'ny fotoanan'ny fanatitra isika riavana ka ny hira fa laharak'hira fa 7:70 ao amin'ny firana FFPM no andeha raha antsika atao. 7:70. Come on.
sy fitonjato alontsika azy 20 sy fitonjato. Edera Lazari anauri Jesu sady eo amin'ny tapany faharoa isika riavana dia ny fotoana izay andraisan'ny rantsana tany-ketsa ny anjarany koa eo am-piomanany ireo tompon'anjara ary dia ndeha ho ataontsika ny firana fanampiny fahaefatra ka rehefa tonga daholo ny tompon'anjara dia ajanona ny hery firana fanampiny fahaefatra.
Bye.
isaorantsika ny tompo ry havana ny amin'ny androany a izay nanatanterahan'ny sampana sekola lahady a ny anjarany dia ny raha pitso a dia ampatsahivina antsika fa ny sampana vondrona fototra laika no miombona amintsika sy mitarika antsika ny amin'ny fanompoam-pivavahana manomboka amin'ny 900 izy io a dia hibanjina antsika ny loha hevitra manao hoe ny fanahy masina sy ny mahazanak'Andriamanitra. Ampatsahivina itsika mpandray anjara rehetra fa tokony haterina ao amin'ny mpitandrina ny lohatenin-kira dia ho an'izay mbola tsy nanatitra zany a dia mba haterinao a azontsika manao a ny fandaminana rehetra. Andeha hitsangana isika ry havana handray ny tsodrano. Tanteraka aminareo izao tsodrano tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izao. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny hamasina nareo samy ho tanteraka ka aoka ho arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanantsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Matoky izay miantso anareo ary izy ihany no ahefa izany. Amen. Petraka isika hivavaka mangina. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Raha risoantsika rehetra ry havana.